Dia mamerina ny fiarahabana antsika ny Ambassadeur Innocent Ziadia, fampianarana laharana 27 indray ny iarahantsika eny amin'ny teny io ity amin'izao fotoana izao. Inona mihitsy ny lavana an'ity didy folo ity? Tany mamaly tsika hoe natao hitondrana ny zanak'Israely ho any amin'ny tany Kanana, izay aloha ny voalohany. Ary natao hiarovana ny zanak'Israely tsy hifangaro amin'ny olona satria ho avy ao ny Mpamonjy. Ka raha ho avy ny Mpamonjy dia tokony tsy hifangaro amin'ny olona tena manao ratsy satria ho avy ny Mpamonjy izany. Yahosoa izay Mpamonjy izay. Izay ihany ny lavana an'io tsy misy ankoatran'izay mihitsiny. Ka rehefa tonga ny Mpamonjy dia tsisy ilavana an'io intsony. Tonga ilay nendrasana izany ko. Izany hoe nomena izy io mandra-pahatonga an'ilay Mpamonjy, ilay Mpanavotra izany hitondra an'ilay fanekena vaovao. Ka mandra-pahatongany an, satria ny zanak'Israely ilay miaraka amin'ilay Egyptiana ary hiaraka hifandray amin'ny olona tompon-tany izay tena miara-miasa amin'ny devoly, dia mba hiarovana an'izay an, satria hivoaka ao amin'ilay zanak'Israely ilay Mpamonjy an, dia hiarovana ny zanak'Israely an, mba ho tsara. Tsy hahavita ho tsara mihitsy ny didy fo sy lalàna Mose a! Tsy mahavita. Izay anie ny lalàna tsy mahatanteraka na inona na inona. Tsy mahavita n'inon'inona iny. Fa mba, izay hoe mba sitrany hay izany. Izay mihitsy ilay azo tenenina hoe sitrany hay mba voaaro izy fa tsy tena maharo izany izy satria mpanota daholo izay mbola mipetraka ao. Ary tena mpanota mihitsy izay mipetraka ao, tsisy afaka ny fahotana izany. Izay nahatonga ny soratra masina hoe raha vao tonga ny didy dia velona ny ota. Izay. Ka isika moa tsy dia hiditra amin'izay fa ny fanontaniantsika mantsy ilay hoe inona no tena ilavana an'ity didy folo ity e? Dia natokana ho an'ny zanak'Israely izy io, ho an'ny zanak'Israely ihany, izay ho hitondra azy eo amin'ny tany Kanana. Izay aloha vakintsika aloha izany hoe voalohany, natokana ho an'ny zanak'Israely irery ihany izy io, araka ny voalazan'ny Soratra Masina ato amin'ny bokin'ny bokin'ny Eksodosy, toko faha-19. Andininy fahatelo ka hatramin'ny fahadimy hoe, Natokana ho an'ny zanak'Israely izy io, aza ihany. Ary Mose niakatra ao amin'Andriamanitra, Eksodosy 19 un trois ka hatramin'ny cinq. Dia niantso azy Yavah tao an-tendrombohitra ka nanao hoe, Izao no lazainao amin'ny taranak'i Iakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely. Précis ilay anomezana an'ilay teny, ny antony, hivoaka ao ilay Mpamonjy, dia mba arovany izy, sitrany ahay, Mba ho voaaroaro noho ny amin'izay hadalana be dia be ataon'ny hafa firenena. Izany ny plan an'io Andriamanitra io raha tsy hainareo. Ndao nge jerevantsika nge ny teny e. Ianareo efa nahita izay nataoko tamin'ny Egyptiana sy izay nitondrako anareo tamin'ny latrin'ny voromahery aho, ary ny nampakanesako anareo aty amiko. Koa ankehitriny, raha mihaino ny feoko tokoa ianareo ka hitandrina ny fanekeko, izany, io ilay didy fo sy lalàna Mose, dia ho rakitra soa mihoatra noho ny firenena rehetra ianareo, fa ahy ny tany rehetra. Ilay teny izany eto dia hoe, tandremo aho ilay didy folo a, tandremo ity a, dia ny zanak'Israely irery ihany no nomena an'io. Zay, tsisy idiran'ny hafa firenena. Zay no mahatonga ny hoe précis ilay izy satria maninona? Hivoaka ao ilay zanak'Andriamanitra. Dia nomena an'ity zareo a, mba hahafahany mandeha eny an-dalana, mba hahafahany hisy Andriamanitra tafaraka, ary mba hahafahany izy Tsy hifangaro amin'ny hafa firenena satria mpanao ratsy ireo an, dia mba hivoahan'ny Mpamonjy rehefa avy eo an, ka rehefa tonga ny Mpamonjy an, dia izay ny tanjona. Izay ilay hoe mandra-pahatongan'ilay Mpamonjy an'azy, dia Mpamonjy an'izao tontolo izao. Daholo jerevantsika kely ny tenin'Andriamanitra mikasika ny amin'izay hoe natokana ho an'ny zanak'Israely hitondrasana azy ao amin'ny tany Kanana. Deoteronomia toko fahefatra andininy voalohany. Jereo ange tena Andriamanitra ity. Natao inona ity didy folo sy lalàna Mose ity? Ary ankehitriny ary ry Israely, Deoteronomia 4 1, mihainoa ny didy sy ny fitsipika izay ampianariko anareo mba ho arahanareo, ity ny antony nanomezana azy, mba ho velona ianareo ka hiditra sy handova ny tany izay omen'i Yavah Andriamanitry ny razanareo anareo. Zay ihany, mazava be ny définition an! Mba ho tafiditra any amin'ny lova ze omen'i Dada Yavah, zany hoe velona eny an-dalana ary ho tafiditra ao amin'ny tany Kanana. Tsy misy lamin'asa mankany amin'ny lanitry ny lanitra io na ny iray aza. Hoe raha mitandrina an'io nareo dia ho tonga any amin'ny lanitry ny lanitra. Tsy misy an'izany io teny io. Fa ny objectif dia ho tonga ao amin'ny tany Kanana dia mba ho velona amin'izany ze matandrina an'izany. Fa saingy tsisy mahatandrina aloha ny tena marina ry zareo. Zay. Vao miara zava-doza fa raha vao velona ny didy dia velona ny ota ozy ny tenin'Andriamanitra. Zay nahatonga an'Andriamanitra miteny hoe fanompoana mitondra fahafatesana. Zany daholo no nahatonga an'io. Ny fanompoana mitondra fahafatesana nefa ny devoly ny fahafatesana. Zava-doza ange zany izy e. Zany hoe le didy folo zany lasa zava-doza ny hiafaran'ilay izy fa raha tany amin'ny voalohany izy tsara fa saingy nivadika ny olona dia lasa tsy mety intsony ilay izy e. Zay. Lasa ratsy ny fiafarany. Fa zay ny objectif natokana ho an'ny zanak'Israely, tsy azo anampiana tsy azo anesoana. Zay teny zay. Ary mba hahatonga ny olona hiditra sy handova ny tany Kanana, io Israel amin'izao tsika miteny izao. Ka le olona ho any amin'ny tany Kanana no nomena an'io fa tsy ianao. Ianao fa diso adiresy be zay mitandrina an'io. Satria ao amin'ny tany Kanana no nivoahan'ilay Mpamonjy, dia arovana zareo. Izay no nahatonga an'Andriamanitra miteny hoe, Aza mifanambady amin'ny hafa firenena fa roahy mihitsy ireny. Roahy ireny. Izao ange avakiantsika izay teny izay. Fa raha tsy izany dia mandoa anareo ny tany raha mbola manao an'izany hadalana izany nareo. Vakiantsika ny Deoteronomia toko fahafito a. Vakiantsika amin'ny anaran'i Yehosua ny andininy voalohany sy ny faharoa. Deoteronomia toko fahafito a, tany amin'ny voalohany a. Vakintsika voalohany amin'ny anaran'i Yehosua. Rehefa entin'i Yavah Andriamanitrao ianao, ka tafiditra any amin'ny tany izay fidirana ho lovany, io izany hoe tonga any amin'ilay toerana araka ny voalaza teo iny, ka firenena maro no voaroakany hiala eo anoloananao, dia ny Hetita sy ny Gasita sy ny Amorita, ary ny Kananita sy ny Perizita sy ny Hivita ary ny Jebosita, dia firenena fito izay lehibe sy mahery roa ianao, andininy faharoa. Rehefa voatolotsy Yavah Andriamanitra eo anoloanao ireny an, ka resinao dia aringany mihitsy izy, aza manao fanekena aminy na mamindra fo aminy. Hitanareo hoe tsy mahazo mifandray amin'ny hafa firenena mihitsy nareo. Izay izany ny antony nanomezana an'io didy folo sy lalàna Mosesy io an. Izay ny hoe Mba hiarovana ny zanak'Israely tsy hifandray amin'ny hafa firenena fa aringany mihitsy ireo izay nanomezana anazy. Satria maninona? Ho avy ilay Mpamonjy. Ka ilay Mpamonjy moa avy any amin'ny lanitra lanitra efa nampianarina antsika izany. Masina be iny. Ka raha mifangaro amin'ny hafa firenena ireto zanak'Israely ireto, ho fandrika sy loza ho anazy io, ary ilay Zanak'Andriamanitra izany lasa tsy ho tafapetraka ny fidinany mankety. Tsy hety satria gola mpanota velona daholo ve dia aiza hoe le mpanota tena hoe tena tsisy azo raisina intsony e! Lasa ho mpanompo sampy, mpijangajanga, mpanao ody ratsy dia tsy mety ny fahatongavan'i Yehosua amin'ny olona ohatran'izay. Izay no nahatonga naleny tenany hoe mba sitrany ahay, mba voaaro le olona. Satria hitantsika tsara fa mandraka androany ny mpitandrina didy folo dia mpanota daholo ary tena mpanao ratsy daholo an! Raha antsika mihitsy izany. Ianareo anie niteny an'izany hoe mpanota daholo nareo. Ary ny tena marina izany fa rehefa tonga ny didy hozy ny tenin'ny apostoly Paoly dia velona ny ota. Maha mpanota io. Izay no voalazan'ny Soratra Masina hoe raha vao tonga io didy folo io dia velona ny ota na tianao na tsy tianao. Ka lalàna izany, tsy azonao idirana intsony ny hoe manao ahoana sy manao fa efa navoakany izany. Fa io moa avelantsika any foana fa tsy mbola ny amin'izay ny androany fa inona ny antony nanomezana ilay didy folo an? Dia izay ilay izy hoe mba hahatonga ny zanak'Israely handringana ny hafa firenena ary tsy hanao fifanekena amin'ny hafa firenena. Izay no nanomezana ilay didy folo hoe mandroaka ny hafa firenena io. Mbola tohiantsika indray an, hoe tsy avela hifangaro amin'ny hafa firenena mihitsy ny zanak'Israely. Eksodosy toko faha 34. Eksodosy 34, aiza moa izany 34? Manomboka amin'ny andininy 11 ny vakintsika izay. Eksodosy 34 11. Tandremo izay andidiako anao anio. Indro efa horoahako hiala eo anatrehanao ny Amorita sy ny Kananita sy ny Peri sy ny Hitita sy ny Perizita ary ny Hivita sy ny Jebosita. Andininy faha-12, hoe horoahako daholo ireo firenena hafa ireo an. Koa mitandrema fandrao hanao fanekena amin'ny mponina eo amin'ny tany ianao, izay alehanao, fa ho fandrika eo afovoanao izany. Ilay didy folo izany dia tena nametraka mihitsy hoe aza mifandray amin'ny hafa firenena nareo, satria mpanao ratsy ilay hafa firenena. Izay ilay izy izay, mandra-pahatonga an'i Yehosua, izay. Vao mandrary fantsika eo afovoanao izany, fa ravao ny alitarany, torotoroy ny tsangambato sampiny, ary jinjao ny haserahany, Fa tsy henkohoka eo anatrehan'izay andriamani-kafa ianao, fa Yavah dia saro-piaro ny anarany, satria Andriamanitra saro-piaro Izy. Izay ilay izy e. Fa, andininy faha-15, Fa andrao ianao dia hanao fanekena amin'ny mponina eo amin'ny tany, ka hijangajangana araka ny andriamaniny sy hamono zavatra atao fanatitra ho an'ny andriamaniny izy, ary dia hasainy ianao ka hihinana amin'izany fanatitra izany. Izany hoe tena tsy azo atao mihitsy ny mifandray amin'ny hafa firenena satria hananao foana ireo ry zanak'Israely, ka izay ny antony nanomezana ny didy folo sy lalàna Mosea, tsy hahatonga ny zanak'Israely hifangaro amin'ireo hafa firenena izay mpanota mpanao ratsy ireo. Dia nomena an'ilay didy folo izy, mba tsy hahatonga azy hijangajanga, hanao fanompoan-tsampy sy ny maro samihafa noho ny hadalan'ny jentilisa rehetra rehetra io izany an, izay ny antony nanomezana anazy. Mba ho tonga azy eo amin'ny tany Kanana, fa raha tsy izany dia tsy tonga ao amin'ny tany Kanana zareo. Dia manjary tsy mivoaka ilay Mpamonjy raha tsy tonga ao zareo. Kanefa tsy maintsy tonga ao amin'ny tany Kanana izy mba hivoahan'ilay Mpamonjy. Ao ilay Mpamonjy vao hivoaka izany. Dia mbola namafisin'Andriamanitra izany teny izany amin'ny bokin'ny Levitikosy toko faha-20 indray, hoe, Tena horoahako hiala amin'ity tany ity nareo raha vao tsy tandremanareo io teny io, ary aza manao ny fanaon'ny hafa firenena. Tena tsindriana foana hoe tsy mahazo manao ny fanaon'ny hafa firenena. Izay ilay izy e. Izay ange no mahatonga ny hoe tena voaroaka mihitsy ny zanak'Israely. Ny hafa firenena raha vao io didy folo io no resahana e. Izay ilay hoe natokana ho an'ny Jiosy io an, mba hitandremany ny lalan-kaleny satria be fahavalo izy iny an, be mpanao ratsy, dia nomena azy ny didy folo sy lalana Mosea hitondra azy ho any amin'ny tany Kanana. Dia mazava be izany fa rehefa tonga ao tany Kanana izy dia tokony miala amin'izay ngeny izy. Rehefa tonga izy ko. Fa nitandremany mandra-pahatonga an'ilay Mpamonjy izay ho teraka. Izay ny marina kosa an'izay. Vakintsika indray ary ny tenin'Andriamanitra araka ny bokin'ny Levitikosy toko faha-20 hoe, Tandremo aho sao tsy mitandrina an'ireo, tsy mitandrina an'io nareo fa ho ataoko mandoa anareo ny tany an. Kanjo moa ilay zanak'Israely tsy nitandrina dia tena nandoa anazy ny tany, voaroaka tao amin'ny tany Kanana zareo. Ndao ary vakintsika amin'izay ity. Noka andininy faha-22, Levitikosy 20 22. Ary tandremo ny didiko sy ny fitsipiko rehetra, ka araho izy mba tsy handoa anareo ny tany izay hitondrako anareo honenanareo. Izany hoe mba tsy hahatonga an'io tany io mandoa anareo, izany hoe mandroaka anareo izy ny dikan'izany io tany io. Araho ny teniko rehetra rehetra, fa raha vao tsy izany dia voaroaka nareo. Kanjo moa zareo tsy nitanina dia voaroaka, izany hoe tsy mety intsony ange iny e. Ny Israeliana aza ve efa niala tamin'iny efa voaroaka, voaroaka tamin'iny, ianao mbola hitsofoka ao indray, mitady voaroaka indray nga ianao? Ve le Malagasy ange tsy mandinika mihitsy e, na le Frantsay sy ny Anglisy sy ny rehetra rehetra hoe, le nitandrina an'io aza voaroaka ny tena marina, ianao zany ve mitady voaroaka indray? Tsy zaranao aza ianao tsy tany Israel no mipetraka dia mba tsy voaroaka anao aty Madagascar aty, ianao indray mbola hitsofoka hitandrina didy folo, fa ianao ve tena misy tsy mety e? Izany hoe tena misy tsy mety ange ianao raha manao an'izany. Sady tsy natao anao an, zavatra efa nahavoaroaka olona mbola ho tandremanao indray. Tsy aleo hoe dia mitady système hafa indray hoe ah tsy mety ity fa mamono ity zavatra ity. Ny Israeliana izay nahita an'Andriamanitra ary mbola nivadika tamin'io ihany. Ianao izay tsy nety indray ve ity no milaza fa mahavita mitandrina an'io hoe ah mbola lasa ho tia an'Andriamanitra amin'ity. Aza dia miteniteny foana e. Tsy natokana ho anao ange io e. Handika lalàna ve ianao ah? Izay ange ilay hoe ianao ve dia tena handika lalàna mihitsiny e? Fa ny natao inona ny didy folo an? Nomena ny zanak'Israely an mba tonga tsy hifangaro amin'ny hafa firenena ary mandroaka anao ny dikan'izany. Izany no porofo fa zatra tsy natao anao io. Zavatra mandroaka anao ve ny hitsofohanao ry Malagasy a, ry Frantsay a, ry Amerikana, ry Anglisy, ry Sinoa a? Zavatra mandroaka anao ve no tandremanao ry Indiana sy ry Indoneziana sy ny tsy fantatra intsony e? Ry zareo Arzantina, ny Breziliana, ny Senegaley, mba diniho tsara le teny. Zatra mandroaka anao zany an, aza idirana. Hatria ny lalàna dia mandroaka hafa firenena, ka ianao ve hitsofoka ao zany? Tsy lojika mihitsy ange le izy e! Zay le hoe, zay le hoe natao an'iza le didy folo, inona ny antony nanomezana an'io an? Natao an-dry zareo Israeliana io an, mba tsy hifangaroana amin'ny Malagasy sy ny Frantsay sy ny Anglisy sy ny Sinoa sy ny Arabo sy ny Vietnamianina sy ny Aostralianina sy tsy haiko intsony e! Tsy natao hifangaroana aminareo olombelona hafa firenena io fa zareo samy zareo ihany ka aza miditra amin'izany. Dia tohizantsika ary. Andininy faha-23, Ary aza manaraka ny fanaon'ny firenena izay efa roahako eo anoloanareo fa nanao izany rehetra rehetra izany izy ka dia halako, satria halan'Andriamanitra mihitsy izany ny hafa firenena. Raha nisy Malagasy izany teo dia halany koa ianao. Ka izany ve ny andeha hidiranao ry Malagasy? Raha nisy Frantsay izao teo dia halany koa ianao. Izany ve ny hidiranao ry Frantsay? Raha misy Anglisy izao teo dia halany koa ianao. Izany ve ny hidiranao ry Anglisy? Aza miditra amin'izany fa midi-bingo ianao raha miditra amin'izay. Izay ilay hoe fa inona mihitsy ny lavana ilay didy folo e? Hitondrana ny zanak'Israely miala avy any Egypta ho any amin'ny tany Kanana, miala avy eo amin'ny tendrombohitra Sinay ho any amin'ny tany Kanana. Izay no nanomezana ny didy folo sy lalàna Mosesy, ary tsy misy ankoatra an'izay mihitsy. Ary roahana daholo ny hafa firenena raha vao resahana io hoe miala ny hafa firenena. Tsy mety miaraka amin'ny hafa firenena izy ka ny antony an, noho ny amin'ny haratsian'ny hafa firenena dia miaro Dada Yavah hoe ho lasa ratsy ireto an, nefa hivoaka ny Mpamonjy an, satria ny Mpamonjy dia hivoaka amin'ny taranaka araka ny tenin'Andriamanitra hoe amin'ny taranakao no hitahiako ny firenena rehetra. Angamba moa jerevantsika eto an'izay any amin'ny bokin'ny Genesisy any angamba izy ireo tsy diso aho hoe aiza moa izy ity baiboly ity koa efa tena simba tanteraka mihitsy ity anankiray fa aiza moa misy an'izy iny hoe amin'ny taranakao no hitahiana ny fiaina rehetra ambony tany. Genesis 17 angamba izy iny fa hitanareo ve ny rakisy? Vao jerevantsika ary. Ato misy anakaiky ato, ndreo jerena raha misy koa ny anankiray ato. Hoe amin'ny taranakao no hitahiana ny finy rehetra. Genesisy 22:18. Izay Genesisy 22:18 hoe ary amin'ny taranakao no hitahiana ny fihena rehetra satria ambonin'ny tany satria nanaiky ny teniko ianao. Genesisy 22:18 izay. Ndao vakintsika amin'izay ny Genesisy 22:18 hoe hivoaka amin'ny alalan'i Abrahama ny fitahiana ho an'ny firenena rehetra. Genesisy 22:18. Voilà. Izay. Ndao vakintsika amin'izay ilay izy. Ary amin'ny taranakao no hitahiana ny firena rehetra satria ambony tany, satria nanaiky ny teniko ianao. Izay ilay voalaza izay. Ka eo izany tsika dia mahita mazava be sy mahitsy tsara mihitsy ny hoe ny soratra masina dia tena miteny mihitsy fa hivoaka ao amin'ny taranak'Israely ny fitahiana. Izay izany ny antony nanomezana ny didy folo sy lalàna Mosea. Narovana izany ny taranak'i Abrahama mba hivoahan'ity fitahiana ho an'ny firenena rehetra ity. Ka tsy iza ilay fitahiana ho an'ny firenena rehetra fa ilay Mpamonjy. Ary nanambara an'ilay Mpamonjy daholo amin'izay ny mpaminany israeliana rehetrarehetra izay nipetraka tao anatin'io rafitra didy folo io. Ary farany moa dia tonga amin'izay i Yahoshuah. Ary rehefa tonga amin'izay i Yahoshuah, dia namoaka fanambarana i Yahoshuah tamin'ny alalan'ny Fanahy Masina nampiasainy tao amin'ny apostoly Paoly izay nofidiny fa ny lalàna dia, didy folo izany, dia mpitaiza antsika mandra-pahatonga tao amin'i Yahoshuah. Fa rehefa tonga amin'izay i Yahoshuah, dia tsy mila an'iny mpitaiza intsony isika, Fa aleo iny andeha any fa tsisy tsy mety amintsika intsony iny. Fa rehefa tonga ny tena tompon'anaka dia mitaiza amin'izay ilay tompon'anaka ny zanany an, ka tsy iza ilay tompon'anaka fa Yehosua, dia aleo tsika tezain'i Yehosua amin'izay an, fa tsy tezain'i didy folo intsony. Galatiana toko fahatelo an, vakintsika, ary izay ny amaranako anazy hoe tsisy lavana an'iny intsony, sady tsy natao antsika hafa firenena. Tsy natao ho tandremanao amin'ny hafa firenena fa natokana ho Israel irery ihany. Zay, hoe ho tandremanao ho Israel irery ihany ny lavanana azy. Aleo aloha aventsika kely zay teny zay hoe ao Israel irery ihany no hitandremana an'io. Zay, izany daholo ny lavanana azy hoe ho an'ny Israel irery ihany. Mba hahatonga an'ilay Mpamonjy hivoaka avy ao izany. Hoe mba tsy hifangarongaro mihitsy ity Israeliana ity an, mandra-pivoaka an'i Yehosua, dia arovana izy hanome didy fo sy lalàna Mosesy. Ka rehefa mipotsaka avy any kosa ny Yehosua, ataoko hoe mipotsaka satria nivoaka avy ao izy, Tonga Yehosua zany avy any dia tsy ilaina intsony ry zavatra teo aloha nitaiza ry fa Yahosua amizay no mitaiza ny ankohonany fa manana fahefana mihitsy izy hitaiza ny ankohonany. Izany no atao hoe Yahosua le mahavita ny zavatra rehetra le tena le manja kely. Manja kely hoa Yahosua fa nahavita an'izany sary izany. Tsy haiko ianao raha mety hoe manja kely izy. Manja kely izy e. Tena oh aiza ny bogosité an'izany Yahosua zany. Nahavita zavatra tsara izy. Donc vakintsika le hoe inona moa no teneniko teo? Hoe natokana ho an'ny ao amin'ny ao an'ny ho an'ny zanak'i Isiraely ho any amin'ny tany Kanana. Deoteronomia 6:1. Io didy fotsy lalana Mosesy io, any amin'ny tany Kanana ihany ny ilavana an'io. Deoteronomia 6:1. Tsy azo entina aty Madagasikara na France na Angleterre na Amerika na La Réunion na tsy haiko fa ao Israely irery ihany. Ary izao no lalàna dia ny didy sy ny fitsipika izay nasian'i Yaveh Andriamanitrareo ampianarina anareo. Ity izany ilay didy sy fitsipika ity Dia ampianarina hozy Dada Yavah, aiza? Ary ho arahana, aiza? Ao amin'ny tany izay alenareo ho lovana. Ao amin'ny tany Kanana ny lovan'ny zanak'Israely. Izany hoe ao a Israel irery ihany iny no azo tandremana fa tsy azo tandremana any Amerika mihitsy na any Chine na any Inde na any Indonésie non na any Brésil na any Argentine tsy mahazo ary tsy azo entina aty amin'ny faritr'i Afrika tsy mahazo ao Israel irery ihany raha vao nitandrina an'io izany hoe dia mpanota ianao ary mpanao ratsy an zava-doza fa mitsipy any amin'ny helo izany dia Ny farany aza ny Deoteronomia 12, aleo mba alefantsika sao dia mba malahelo kely le toko sy andininy za tsy mba notenenina de tenentsika izy zay ady zany tsy mba miangatra mihitsy zany hatrany amin'ny teny ara de tsisy engarana mihitsy omena daholo ny sazy antsika rehetra. Deoteronomia 12. Izao ny didy sy ny fitsipika izay ho tandremanareo arahana any amin'ny tany izay omeny avy Andriamanitry ny razanareo anao ho lovanao. Amin'ny andro rehetra iainanao eto ambonin'ny tany, averiko tsara, Izao ny didy sy ny fitsipika izay ho tandremanareo, tandremana, ary arahanareo, aiza olona izy no tandremana sy arahana? Any amin'ny tany izay omeny avy Andriamanitry ny razanareo anareo ho lovany. Ka tsy aty Madagasikara na any France na any Angleterre izany fa any Israël. Hitanao fa diso adiresy daholo nareo izay nitandrina an'io. Tsy mety mihitsy anie ilay izy e. Hors sujet tanteraka. Mialà tao ny dikan'izay a. Fa tena ho any amin'ny fahaverezana mandrakizay satria mandika lalàna ange ianao e! Zavatra tsy natokana ho anao ny hitsofotsofoanao. Inona ary ity? Tsy manao an'izany. Fa izay nomena anao ihany no aoka hipetrahanao dia izay hotandremanao dia izay nomena anao an! Yahoshua no nomena antsika eto an! Fanekena ho an'ny olona rehetra hozy ny soratra masina izy. Ndao ary! Rehefa mazava izany fa tena tsy natokana ho an'ny hafa firenena natao ho an'ny Israely irery ihany an! Dia mbola ilaina ary ve ilay didy folo izao? Satria natao hitaiza ny zanak'Israely io izany. Natao hiarovana ny zanak'Israely io fa tsy natao hiarovana ny hafa firenena. Dia mbola ilaina ve ny didy folo izao an? Nanamarina an'izay indray ilay mpaminany lehibe, Yahoshua no anarany, izay tsy azo lavina mihitsy ny maha Andriamanitra azy. Ary tsy maintsy ekena ny tenin'ny mpaminany efa nampianarina antsika tany aloha izany. Noho ny tenin'ny mpaminany tsy maintsy ekena dia manao izao fanambarana izao ilay Yahoshua izay nanome ny Fanahy Masina ny mpianatra izay avy any aminy ilay Fanahy Masina dia nanome fanambarana i Yahoshua ny Apostoly Paoly na hoe Salara Saoly ozy ny ireo Jiosy ilay mba mitomany Jiosy be mihitsy ny fa Salara Paola zany amin'ny lafiny anakaiky indray na hoe ny Apostoly Paola ny Apostoly Paoly araka an'izay filazanareo anazy dia izao an izao no nambaran'izany Apostoly Paoly mahafinaritra kely izany koa dia izao no teneniny an Dia hoe inona foana aza manja kely iny ambassadeur zany? Ka manja kely izay miaraka amin'i Yehosoa e! Tsy haiko ny hoe manja kely amin'ny tarehiny iny fa manja kely ny ao anatiny dia ny fanahiny. Ouh! Aiza izany izy e! Tena tsara e! Mahafinaritra be mihitsy. Tsy haiko ny le technicien reto mba manja ny azy na moana fa raha ny elo manja ny anay a! Ouh! Ay tsy hitanay. Azafady indrindra Galatiana toko fahatelo a. Andininy faha-23 no vakintsika aloha izany. Galatiana toko faha-23 andininy faha-23 Hatrany dia namoaka an'ity fehezanteny ity ny apostoly Paoly ho mariky ny zava-drehetra soa indrindra ao amin'i Yehosoa. Dia noho izay nge, fa fony tsy mbola tonga ny finoana, ilay finoana dia Yehosoa. Dia ilay minoa an'i Yahosoa dia vonjeno sy ny ankohonanao. Yahosoa le inoana zany. Zao nge afaka tsere teny zay fa tsy hoe minoa ny didy folo. Tsisy olona anao an'izany kosa hoe soratra ve ny inoanao e? Fa minoa an'i Yahosoa ny voalaza. Nge asan'ny apôstôly seza angamba izy iny izy diso a. Io jereo kely ato aloha sao dia miteny zavatra tsy mety tsatsika. Asan'ny apôstôly toko faha-16 a. Aiza moa iny? Asan'ny Apôstôly 30, 16, 30, zay mihitsy iny. Asan'ny Apôstôly 16, 30, daholo vakintsika ange ity. Ho iza le finoana? De aleo ny Apôstôly no resahantsika eto, izy ny mpianatr'i Yehosua le manana ny Fanahy Masina le niaraka tamin'le manana ny fanan'Andriamanitra ary mpaminany lehibe eo am-bavany mihitsy ny tenin'Andriamanitra ary namoaka didy sy fitsipika izy a, ahoana ny teneniny? Dia izao no teneniny hoe ilay inoana izany a dia mazava be, Asan'ny Apôstôly 16 30, ny inoana dia Yahosoa ilay inoana, izay, Asan'ny Apôstôly 16 30. Oay, miraikitra indray ilay izy. Asan'ny Apôstôly, Asan'ny Apôstôly 16. 30 ka hatramin'ny 31, 30 dia ny 31. Ary rehefa nentiny hivoaka izy roalahy dia hoy izy, Tompoko, inona no mety ataoko mba hovonjena aho? Enga anie mba ianao koa mba ohatran'ity olona ity hoe, inona re no ataoko ny ambassadeur ny Soazia mba hovonjena zahay? Dia hozy koa hoe, aoka ianao ho bogosy, manatona ny Yahoshuah ny dikan'izay, bogosy miaraka amin'i Yahoshuah, bogosy be ny fanahinao, tsy mahay manota intsony fa zany no atao hoe bogosy zany, ary belle fille koa ianao rehefa avy eo. Dao ary. Dia hoy izy roalahy taminy, Minoa an'i Yehosua Tompo aho, dia hovonjeny ianao sy ny ankohonanao. Ilay inoana izany dia ilay Zanak'Andriamanitra antsoina mihitsy ny anarany hoe Yahosua. Izay ilay hoe miantsoa ny anarany. Ho an'izay te hovonjena rehetra izany dia miantsoa ny anaran'i Yehosua amin'izay ianao fa tsy miantso didy folo ianao. Asan'ny Apôstôly toko faha-22, Asan'ny Apôstôly indray mbola vakintsika indray. Azon'ny Apôstôly hoe 22 7 fa tsy hoe miantsoa didy folo ianao, aza manao an'izany fa tena tsy mety an! Azon'ny Apôstôly 22 16 aza mamitapitaka olona intsony rehefa tsy mety satria fa mazava be ny fampianarana sy ny teny dia miantso amin'izay tsika ny famarinana mba ho tonga amintsika dia Yehosua. Ary ankehitriny inona no mampijanona anao? Nareo izany izao nametraka izany, apetrako aminareo izany teny izany an, ho an'izao tontolo izao hoe inona no mampijanona anao izay mahita sy mijery anay io? Mitsangàna dia miantsoa ny anarany. Aoka ianao hitsangana dia miantsoa ny anarany. Rehefa te ho vonjena ianao izany dia mitsangana ianao no sady miantso. Mitsangana dia tsy mijanona sur place fa mankaty amin'ny fiangonan'i Yahosoa. Izay. Ho anareo any am-pitan-dranomasina kosa anie dia miantso mandefa message ho an'izay te handefa ary mandefasa mihitsy ny teny izy fa maty ao ange ianao any amin'ny helo any ny hiafaranao e. Ianao ve tena maniry ny ho any amin'ny helo mihitsiny e? Matoa mivavaka ny olona mitady an' Andriamanitra fa tsy plaisir na paozy an, fa lazaiko anao fa tena ho sahirana anao raha maty an, tsy mahavonjy anao nge ny fanananao e. Ary raha ohatra anao milaza fa tsy matahotra n'inon'inona, aza mankany amin'ny dokotera rehefa marary. Fa matoa mankany amin'ny dokotera dia mbola kely aina sy tena oay e. Tsisy dikany ianao dikan'izay. Ka rehefa mahafantatra fa tsisy dikany an, aza miezaka miady amin'ilay Mpamorona e. Aleo mitady an'i Yehosua foana e. Zay le izy an, dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Mitsangàna dia antsoy ny anarany an, ary aoka atao batisa anao ka ho sasanao afaka amin'ny fahotanao. Ary mitaky batisa amin'izay rehefa avy niantso an'i Yehosua. Izany hoe izao ny ataonareo izay resy lahatra an, mitsangana aloha nareo dia manatona an'i Yehosua any amin'ny fiangonan'i Yehosua. Dia manatona an'i Ziady ihany nareo an, ho atao batisa, ary hiara-hiantsoantso an'i Yehosua aty am-piangonan'i Yehosua hoe, Voninahitra ho an'i Yehosua. Avia mankaty amin'i Yehosua aza. Io fifaliam-be ao aty amin'ny fanjakan'i Yehosua io e. Fifaliam-be miantsoantso an'i Yehosua satria manja beko, tsara be ny miaraka amin'i Yehosua, ouay e! Dia hoe ze te ho manja rehetra mankaty amin'i Yehosua amin'izay dia tsy miasa saina intsony an, fa falifaly daholo amin'izay an, miaraka amin'i Yehosua. Reo verentsika amin'izay le teny ery amin'ny Galatiana fa mazava be zay ny teny rehetra hoe miaraha amin'i Yehosua amin'izay fa tsy mety intsony io fiarahana amin'ny didy folo io fa tena nipozian'ny olona tao nareo. Galatiana toko fahatelo an, efa kitsika amin'izay ny andininy faha. Aiza izy teo? 23. Fa fony tsy mbola tonga ny finoana, Yahoshuah zany le teneniny io fa hitantsika teo an, dia voaambina tao ambany lalàna isika ka voahidy ho amin'ny finoana izay efa naseho ato aoriana. Ny olombelona zany dia tena tratrany hoe voaambina, voahidy tao ambany lalàna nareo raha mbola tsy tonga Yahoshuah. Dia ho an'izay nihazakazaka nitandrina an'izany zany dia zay. Ka le hafa firenena niresaka tamin'izany e tany Israel efa nampianariko teto zay an, fa tsy ny amerikana na ny sinoa ny anglisy fa zareo samy tao Israel ihany. De zao, io izy izy no niambina raha mbola tsy tonga Yahoshuah, andininy faha-24 amizay, de teny gasy mazava ange zao fa de ny efa ny hadalan'izay olona tsy teo bogosy intsony no tena marina. Fa rehefa mba teo bogosy ihany no tena marina de tena mienoa an'izao teny izao de bogosy tsara mihitsy. Lasa belle fille enao rehefa avy eo. Ouh! Manja kely daholo rehefa miaraka amin'i Yehosua. Satria maninona? Tsy mahay manota intsony. Lasa tena mahafinaritra anie izany e! Izany no tena tsara indrindra amin'ity tany ity, izany hoe olona tsy mahay manota intsony izany. Ary izany no tokony hihazakazanao. Tendance mondiale izany amin'izao fotoana izao an, tsy manota intsony ary manarano izay ady ahy. Izay ady ahy irery ihany no mahavita manao an'izany amin'ity planeta Terre-nareo ity. Ary aza mialona intsony fa mba maheno an'izany fa tsara ange izany e! Azany tsy azo angalarina tahaka fa zatra tsy ho hainareo mihitsy an'izany satria asan'Andriamanitra lehibe ny manao an'izany. Dia tohizantsika. Koa ny lalàna dia mpitaiza antsika tao amin'ny ho ao, ho ao amin'ny Yahoshuah. Izany hoe raha mbola tsy tonga izany Yahoshuah dia nitrotroana ny tao amin'ny lalàna hoe oh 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 oh. Dia ianao izany ilay zazakely trotroana, dia ny lalàna ilay mpiponao oh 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 oh, mibersena ohatran'izao. De le olombelona le nitrotrony de nilalaovin-dry zareo hoe oh oh, lalàna zany le olombelona mitsangana, ka iny lalàna iny atao hoe mpiasa, andevo. Ka zay ko, zay ny atao hoe mpiasa ko. Hoe iny ny mpitaiza, ka ny mpitaiza nge zany labaonina e. Zany hoe io didy fo sy lalàna Mosesy io zany de fanekena azo lazaina hoe labaonina tam'zany ho mpikarakara an'le olona hoe mifehy an'le lalàna, mifehy an'le olona, mitaiza an'le olona. Ka ny mpitaiza tam'zany fotoana zany raha ohatra ny hoe mbola tsy eo ny tompon'anaka de ny labaonina mpanao an'zany. Atra mazava be zany. Za tsy miteny hoe ny didy folo de labaonina fa sary le izy, mazava be io teny io, mpitaiza ny lalàna. Any hoe naka ny place-na labaonina izy raha mbola tsy tonga Yehosua. Ka ianao hoe zany mbola hipetraka amin'le labaonina foana mandraka androany? Mba mieritrereta e! Ny labaonina rehefa tonga ny ray aman-dreny a, eo ianao ny labaonina fa lasa mankany amin'ny ray aman-dreny. Ny sasany indray a, efa tonga ny ray aman-dreny mbola ny labaonina ihany ny atao bisous mandraka androany. Nareo mba mieritrereta e! Tena gaga mihitsy ntsika hoe inona ty mahazo an'ity olombelona ty. Koa ny lalàna dia mpitaiza antsika ho ao amin'ny Yahoshuah. Dia mba ho hamarina noho ny finoana isika. Ny hoe nohamarinina fotsiny izany tamin'izay sary izay. Ary raha mbola tsy tonga izany i Yahoshuah dia ny didy fo sy lalàna Mosesy no nitaizana teo an. Fa ho hamarinina amin'izay ianao rehefa amin'ny finoana. Satria mazava be fa tsy misy olona ho hamarinina amin'ny asan'ny lalàna. Izay aloha dia mazava be mihitsy izay an. Efa hainareo mpitandrina lalàna izany fa za tsy miditra amin'izany fa hoe natao ho an'iza ilay didy folo. Izay fotsiny no haiko an, dia aza miditra amin'izany intsony manomboka an'izao izay teo bogosy. De teza io belle femme na belle fille an, aza miditra amin'izany hoa ianao fa tsy mety hoa io. Eny eo amin'izay ny 25. Fa ity vao tena bogosy amin'izay izay manaraka an'ity. Fa rehefa tonga ny finoana, rehefa tonga izany Yehosua, dia tsy hifehezin'izay mpitaiza intsony isika. Ô re olona! Dia izany hoe mialà teo fa tsy tsisy lavana an'iny intsony. Tsisy mifehy ny, tsy mifehy antsika intsony iny. Miala teo ny didy folo sy lalàna Mosesy dikan'izay. Tsy mifehy antsika intsony iny. Fa inona amin'izay no mifehy antsika? Lalàna an'i Yehosua amin'izay no mifehy antsika. Jereo hoe izay kosa anie dia eo ambany lalàna an'i Yehosua. Lalàna an'i Yehosua no mifehy ny zanak'Andriamanitra rehetra. Korintiana voalohany toko fahasivy angamba ny izay andininy faha-31, lasa hoe jereo kely izay ilay izy e. Ve rehefa tonga dia zay kosa ny eo ambany lalànan'i Yehosua. Zay ve ilay izy? Iza miny? E Korintiana voalohany toko fahasivy andininy faha-21 mihitsy nisy tsy diso ilay teniko teo. Korintiana voalohany toko fahasivy andininy faha-21 an, izay hoe izay ambany lalànan'i Yehosua, ka lalànan'i Yehosua no mifehy anay fa tsy didy folo intsony, ary izao rehetra dia tena sambasambatra anie izany, fifaliana anie tsisy ohatr'izany e, dia tokana hoe ny didy folo natokana ho an'ny zanak'Israely ary hitondra azy ao amin'ny tany Kanana dia point, un point c'est tout. Fa kosa anie ao amin'i Yehosua amin'izay ny teny izy an, Korintiana voalohany toko fahasivy andininy faha-21, izay. Tiany ny feno ato amin'i Yehosua hamaranantsika ny teny, Tamin'izay tsy manana lalàna dia toy izay tsy manana lalàna koa aho. Kanefa tsy mba olona tsy manana lalàna amin'Andriamanitra aho fa ambany lalànan'i Yehosua. Ambany lalàn'i Yehosua ny ato amin'i Yehosua. Izay ka, dia izay ny hamaranana ny fotoana. Matoky aho fa voaraintsika izy amin'izay, tsisy hipetraka ao anatin'ny didy folo intsony fa tena mijanona mpanota mandrakizay ao ianao. Zatra tsy natokanao ny hipetrahanao. Ary nampiady anao sy ny Jiosy ange io e! Izany ve mbola itazomanao an'io? Efa tsy feheziny intsony tsika fa ao amin'i Yehosua amin'izay an, dia mitazona lalànan'i Yehosua tsika fa tsy mitazona ny didy folo intsony an, manaraha an'i Yehosua amin'izay fa izy no tena izy an, dia izay noho ny amin'iny hoe didy folo nampiady tamin'ny jentilisa io, izay no nahatonga an'i Yehosua namono an'iny, noho ny Yehosua mihitsy ny didy folo. Izay izany lesona antsika manaraka indrindra indray hoe tena novonoina ve ny didy folo an, izay indray no resakitsika izao an. Tena nivonona Yehosua fe ny didy folo. Ka io kosa izy mampisaraka ny Jiosy sy ny Jentilisa, vao novakintsika teo, normal raha vonoina. Zay ny lesotsika manaraka, ndao tsy hiary hivavaka hamarana ny fotoana amin'izay dia samy teny Yehosua indray ary tsika ry Dada Mahaliava ô. Misaotra betsaka noho ny amin'ny hatsaran'ny teninao. Tena faly mandre ny teninao e. Tena sambatra mihitsy e. Ravoravo manana izao fampianarana hitondra fiainana mandrakizay izao. Tahio aza ny teny Dada Yavah ô. Tahio ny fampianarana rehetra. Hitondra soa an'izay rehetra miaina izao, ary fiainana mandrakizay sy fifaliana ho an'izay mandeha. Mamalia vavaka Dada Maria va. Vonjeo ny olona mba tsy ho faty intsony, fa tena ho avotra miaraka aminao Yehosua, ho anao ny voninahitra mandrakizay. Amin'ny anaran'i Yahosua no zavavaka izany Dada Maria va. Amen. Dia izay indray ny fiarahantsika tamin'ity anio ity an. Manao veloma mandra-pihaona mandra-piresaka indray an amin'ny manaraka veloma tompoko.